Lay avelo sandoka, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Ho lalaovin'i. Rakoto, Punaise. Miaraka amin'i Niravo, Soafaniry ary Antsaravaka. Nandray feo Hafatra Andrianarivo. Mpanatontosa, Djihad. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Ahoana tsara ny fandehan'ity tranonao ity Rabebe a? Milamina tsara ve ny momba azy rehetra e? An? Otry! Tsisy ahiana izany ny momba azy e! Andraso anie e! Reto daholo izao ny taratasy momba azy raha mbola misalasala ianao. Jereo dia vakio tsara daholo. Ary tena misoratra aminao daholo aloha reto e! Dia alefanao daholo miaraka amin'ny tokotany malalaka be eto moa izany e? Eny ka! Amidiko daholo ny trano, ny tokotany, eny hatramin'ireo voankazo maniry eo atsinananao ireo aza raha ilaina izany. Ka andao ary aloha hojerena tsara daholo ny manodidina e! Dia avy eo tsika miditra ao an-trano, mety ve izay e? Tsy maninona mihitsy izany ka! Izay mahafa-po anao atao. Fa hono aho Rabebe a! Raha tsy mahadiso an, inona moa no antony tena mahatonga trano be anao ity e? Eh, raha mba fantatrao mantsy. Hein? Tsy manam-barea satria tsy nanambady e. No tsy niteraka ihany koa. Ho ny havako rehetra tsisy eto an-toerana fa any an-dafy any daholo. Izany ve? Mampalahelo koa izany. Dia ahoana izany ny hiafaranao rehefa tonga ny andro farany hialana eto ambonin'ny tany ka? Aiza ianao no hilevina an? Ka izay indrindra no mba iangaviako anao raha sitrakao e! Hoe? Efa nanomana fasana raha hilevenako aho. Ohatray. Izay ato anaty tamboho ato ihany. Io Anjoro Atsimo io re e! Hitanao tsara io? Ao any levona. Manana lehilahy mpanampy iray izay aho dia io mba niangaviako hijerijery ahy ka hanitrika ahy rehefa tonga ny andro ialako eto ambonin'ny tany. Hay ve fasana io e! Ary hum, ohatry ny hafahafa ihany aloha ilay hoe misy fasana ato anaty tamboho ato ko. Nefa atao ahoana moa raha tsisy toerana azo ametrahana azy afa-tsy ato ihany ko. Zay ry Rabebe a, voajeriko daholo ny manodidina ny trano ka jereo ve miditra any an-trano amin'izay tsika e. Aza manahy fa tsy manelingelina loatra anareo akory le fasana ery alavitra ery e. Ary andao raha hiditra any an-trano ary. Ie, ka efa tapitra voatetintsika daholo iny ny efitra rehetra, ankoatra ny any ambony indrindra. Ka ahoana ny fahitanao azy? Tena tsara be daholo Rabebe a, tsara mihitsy. Fa mety mbola ampandokoana fotsiny raha mifanaraka tsika mianaka a. Dia manao ahoana tokoa moa izany ny vidiny e? Omeko anao mora dia mora ilay izy fa aza manahy ianao e! Izany ve? Rehefa misy ampiasana mandritra ny fotoana mbola havelomako ny vola dia efa ampy ahy. Ah, misaotra Rabebe a! Zarako aza ianao mba nanaiky hividy sy hikolokolo an'ity toerana ity no ny tena marina mantsy dia efa saika omeko olona maimaim-poana izy ity. Ho an'izay olona vonona hipetraka hanolokolo azy. Izany ve? Aa ka aleo fa vidiako fa tsy maninona e! Ianao aza efa mba mampalahelo kely ko! Fa raha mba mety aminao re mba ampiasaiko foana le efitra ao ambony rihana indrindra. Ay! Efitra somary tery fametrahan'entana tsy dia ilaina intsony moa ny any ka tsy dia azo ampiasaina loatra. Aleo mba ho ahy ihany ny any. Eny fa na indray andro any aza mody mandry aho dia tsy tiako titikitihana ny any satria hiara-maty hiara-levona amiko eo daholo ny tsiambarateloko dia ireo fananana keliko ireo e. Raha ny lalana mankany indray inoako fa tsy dia hanelingelina anareo loatra akory aho e. Ah, dia ahoana re izany Rabebe e? Dia tsy azonay kitikitihana mihitsy izany ny anona dia efa maty aza ianao satria tsy izany no tianao ambara moa? Raha mety aminareo nefa. Ka eny ary e, mbola hifampiresaka tsara amin'ny vady aman-janako ihany moa fa mba afaka lazainao ve ny vola tokony omeko anao e? Alohan'ny hikarakarana ny taratasy re Rabebe a! Tsy vola be ka! Omenao 5 tapitrisa ariary aho. Mino aho fa ho ampy tsara ahy io mandritra ny androm-pivelomako e. 5 tapitrisa ariary miaraka amin'ireo tokotany malalaka be ao ireo ve? Eny hoa, mangotsy anao e. Afa-tsy le fanambarako anao teo ihany dia le efitrano any ambony rihana indrindra sy ny fasana ilevenako. Tsy azonao kitihana. Eny e, tadidiko iny e. Tena tsy nampoiziko. 5 tapitrisa fotsiny hono ity trano be sy toerana malalaka be ity. Aiza koa no hahita tolotra ohatran'izany aho raha tsy ity? Noheveriko fa hanombana 50 tapitrisa ariary ilay izy teo ko. Ah, mety rangahy izany a. Tsisy fisalasalana intsony fa tonga dia raikitra io. Ho alaiko sary daholo aloha ilay trano sy ny manodidina mba ho asehoko ny vady aman-janako. Mino koa aho fa tsy handà ireo fa efa leon'ny fanofana trano lafo isam-bolana kosa. Dia ahoana ramose a? Mbola hieritreritra ve izany ianao sa? Ah, aleo fa alaiko ity re Rabebe a. Ka izao e, rahampitso ihany aho dia miverina. Sady hikarakara ny taratasy momba azy koa tsika e. Eny ary e. Manantena fa ho avy ianao rahampitso a. Eny hoa. Fa za moa ty hitanao ihany efa antitra tsy mahavezivezy lavitra intsony dia mba ianao no mikarakara ny taratasy e. Eny e, eny fa ataoko izany e. Ataoko daholo izany. Dia zay sy zay ny anton-diako ry izy mianaka a. Mino aho fa mety aminareo izany. Efa nanaiky moa aho tany fa hakasiko. Aiza koa no hahita trano mora be ohatran'izany tsika e? Andraso aloha. Ohatray? Sao dia mba trano hafahafa re izany dia alefa mora be ohatran'izany a? Eny hoa! Sao mba trano misy matotoa na avelo? Hum! Iza no mahita? Izay indray nareo. Araka ny efa nambarako anareo an, dia tsisy mpandova ilay ramatoa dia voatery nivarotra azy mora izy. Efa saika omeny olona maimaimpoana anie ilay trano fa soa ihany fa tonga e! Ka raha hitanao fa mety amintsika moa maninona fa vidio izany ko. Eny hoa. Fa le fepetra napetrany ity no raharaha be. Tsy azontsika kitihana moa le efitra any amin'ny farany ambony indrindra a! Eny e, satria ampiakariny any daholo hono ny entany. Moa any izy no mipetraka mandra-paha e! Tsy dia manelingelina antsika akory hono izy e! Na dia hoe iray lalantsara ara ny fidirana avy aty ambany. Le fasana indray an, manana eritreritra hoe ho fefena manokana rehefa maty izy. Ohatran'izay ihany koa le efitrano lazainy fa tsy azontsika idirana. Aleo rangahy tonga dia tapenana ohatran'ny tsy misy mihitsy ny lalana fidirana any a! Tena mety tsara izany ry dada a! Hum, dia manomboka rahoviana no mifindra any tsika? Dia tsy lavitra ny toeram-pianarako ihany koa an! Eny e, ka izao e, raha vao vita ny taratasy fahazoantsika azy an, dia mitaona entana any tsika. Tsy dia lavitra ny toeram-piasako sy ny toeram-pianaranao akory izany anaka. Miaraka tsika ny maraina dia mba mandeha bus ianao ny atoandro rehefa mirava e! Dia ohatran'izay ihany koa ny tapany hariva mandeha mianatra. Za rahateo moa tsy mody raha tsy ny hariva e! Fa andalovako any ihany ianao rehefa mirava ny hariva. Zay an! Sa tsy mety aminao izany anako? Mety foana ka! Sady nareo ve tsy efa leo be fiarahamonina eto amin'ity toerana ity e? Tena zarako aza mba miova rivotra vaovao indray tsika ko. Enga anie mba ho rivotra vaovao ho antsika tokoa aloha ny fialana eto e! Eny hoa! Hita fa izany mihitsy. Avy amin'izay hisakafo daholo ô! Efa vonona ireto. Mikalo a! Mikalo! Avy amin'izay! Toa mbola variana amin'ny connect koa ngamba ianao ka! Mangatsiaka anie ity e! Ahoana hozy mama teo? Ohatra e! Andao ny hisakafo sa marenina indray ity ndry ity e? Ay, tsy henoko tsara. Ho avy aho e! Dia andao ary ko! Vetivety fotsiny re a! Ho avy aho! Eto re ianao mipetraka rangahy ô! Ie, ka nanahoana hono ny tontolo andronao tany? Tena rotoroto be fa nisy vaovao ratsy anie ramatoa ity e! Vaovao ratsy ahoana koa izany ry dada? Eny hoa, nisy inona? Ka maty tamin'ny maraina teo ilay ramatoa tompon-trano, le nividianantsika trano e! Efa hamoaka ny razana le lehilahy mpanampy no tonga tany aho. Dia tsy nijery fotsiny moa fa tsy maintsy nanampy azy ko, amin'ny fandevenana e! Izany ve? Ie. Mampalahelo be koa izany ka! Dia ahoana izany ny taratasy tokony nifanaovana taminy? Loza tokoa raha sanatria mbola tsy vita nefa maty sahady izy. Sady ataovy ihany aloha ny sakafo no miresaka fa mangatsiaka ireto a. Eny hoa. Soa ihany aza fa efa vita daholo ny sonia nilaina azy fa raha tsy izay dia tena ho raharaha ny antsika. Miandry sonia any amin'ny kaominina sisa dia. Fa hono hoa rangahy, dia tsy mba nisy fereta-tory sy fombafomba maha malagasy akory ve natao tamin'ilay ramatoa maty fa tonga dia nalevina? Ka raha ny hafa ny fahavelona hono dia tsy atao an'izany intsony izy raha vao maty fa avy hatrany dia alevina. Ny zavatra mahagaga anie dia toa niandry olona haka an'ilay trano izy dia maty e. Eny tokoa. Indrindra raha vao sendra antsika teo ko. Sady raha ny nambarany dia tsisy havana mihitsy izy e, na dia atao ho mpandova aza. Izy rahateo moa tsy mba nanambady aman-janaka ko. Ah, mampalahelo ilay ramatoa. Te nga hita e. Fa mba inona hono ny asany fahavelony no nahavita trano be sy nanana tany malala ankoatran'io izy e? Ohatran'ny hoe tsy mampino mantsy hoe vehivavy tokan-tena dia nahavita trano be ohatran'io. Eny e, ka raha ny fanadihadiana nataoko tamin'ilay lehilahy mpanampy azy a, dia hoe mpanangom-bokatra no asany, dia mivarotra an'izany any amin'ny faritra rehetra any. Tena nanam-bola ampiasana mantsy hono izy tamin'izany ka. Nanana camion telo hono izy dia io no tena nanampy betsaka azy. Fa efa namidiny ihany koa ireo camion ireo ko. Fa angaha tsy mba natoky an'ilay lehilahy mpanampy azy io izy no tsy io navelany hikarakara ny fananany ry dada? Eh, mety tsy nahatoky azy tokoa an! Eh, tsy fantatsika aloha izay tena marina e. Manana eritreritra hoe ho tazomintsika ihany ilay lehilahy raha ohatra ka tamana izy. Ataontsika mpiambina ny tanàna moa ko. Fa matoky tsara ve any sao dia tsy azo antoka? Ka o ramatoa dia efa atao nandritry ny taona maro anie le olona e! Mino aho fa azo ametrahana fitokisana tsara izy fa nareo mianaka koa. Aa aleo tohizana manaraka indray reto fa efa tena te hatory be aho zany fa mafimafy zay asa androany zay ko. Ok aloha fa raha ny tena farany ry dada a! Rahoviana no mifindra any tsika? Aleo re anaka amin'ny faran'ny volana izao ka! Fa inona anefa no mahamaika an-dry hifindra any e? Ka efa mba tiako ho hita izany tanànantsika vaovao izany ko! Hum, mbola ho havaozina kely ny ao anatiny vao mitaona entana any re tsika e! Ny ivelany azo atao miadana ihany dia mankany tsika avy eo e! Aa, andeha hatory amin'izay aho ka! Eny ary e! Bonne nuit dada! Hum, aleo aloha akia tsika mianaka mba hanasa an'ireto vilia ireto fa matory a! Maninona raha andrasana rahampitso maraina indray ry mama ka? Efa tena te hatory ihany koa aho. Hum, eo dia hoe mody te hatory eo nefa lozan-dry hilalao telefaonina fotsiny. Hum, efa tena te hatory aho fa tsy hanao FB izany intsony ka. Hum, ndana ary e. Aleo fa ataoko re reto. Bonne nuit mama. Ein ka ahoana ny fahitanareo an'ilay trano e? Hum? Tsy dia maninona ka. Eny moa. Fa ohatran'ny hafahafa izany ho'a ny endrik'ilay trano e. Ohatray. Ohatran'ny tsy dia fahita matetika. Eny ho'a. Ohatran'ny endrika trano fahita any anaty film horreur ireny. Aza dia mampiomehy nareo mianaka a. Tahaka ahy aloha na dia ny endrik'ilay trano aza dia efa mahasintona tanteraka kosa e. Villa tsara honenana. Andeha hijery manodidina aloha aho e. Tsy maninona? Hum, mandehana re anako. Tonga ihany ity le efa mba fanindriana dia hifindra aty amin'ny tanànantsika vaovao izany tsika ko. Ndao ry mama mba hijery manodidina tsika. Andao ary e. Ary, ary mba aiza ary le rangahy mpanampy ny trano ty tato fa trano mangina be no tratranay. Nefa toa tsy nihidy ny varavarana fidirana. Sa mety lasa nivoaka kely any ivelany any angamba izy ko? Ah, ramose. Ah, efa tonga nareo? Ie. Eh, manahoana aloha nareo e? Salama tsara ka, tena salama mihitsy. Ka mieritreritra anao mihitsy aho hoe lasa aiza ianao ko? Ah, azafady ramose fa zany hoe mbola nifampiresaka tamin'ny olona ifindrako izay za e. Tsisy hivantanana intsony mantsy za raha vao miala eto ko. Oadray, tsy azoko. Zany ko. Fa hifindra ahoana kosa ity a? Tsy nieritreritry ny hanjoka anao na hanaisotra anao anie zay e! Zany ve? De de mbola ho tazominareo hiasa ato ihany aho zany a? Oadray, mazava ho azy ka. Sa tsy tamana intsony ny rangahy? Ah, tsy maninona ka. Raha mbola mifanaraka, raha mety aminareo de tsy maninona mihitsy mijanona ka. Mety zany ka. Afaka mba lazainao ahy ve ny momba anao rehetra ary e? Ranary moa izany ny fiantsoana ahy e. 34 taona aho izao. Avy any ambanivohitra lavitra be any ny fiaviako e. Izany hoe. Efa taona maromaro no niasako tato amin'ity tanàna ity. Eny tompoko. Dia faly malala an'i Seza mianakavy e. Ee. Ka araka ny efa fantatrao moa dia Rasedo no fiantso ahy e. Izay indray no honina sy hipetraka amin'ity toerana ity a. Ny karama indray dia izay ifanarahanao aminay ka mety daholo e. Ka inona moa izany ny asa tena ho ataoko ka an? Andray. Gardien ka! Gardien sy hoe irakiraka e! Ahoana, mety? Ah, mety ka! Hay! Ee, tsy maninona koa izany fa. Oadray! Raikitra izany ka, misaotra an'se. Tsy hoe avy hatrany dia asa fa mba ampio anie ireo olona mitaona entana any an-tranondreo e! Mbola maika hiverina any mantsy io camion manatitra anay io ko! Ah, tsy maninona ka! Aleo fa hanampy an-dry zareo ary aho e! Ahoana akia ny fahitan-dry manodidina? Mahafinaritra ihany aloha e! Indrindra fa misy an'ireo karazana zavamaniry maro ireo. Afaka mihinana voankazo izany rehefa tonga ny fotoana mahavokatra azy. Ohatran'ny tsy dia tiako akia ilay fasana tsy mitrano io ka. Tsy hampatahotra ve kia io? Fa angaha matahotra fasana koa mama? Ka ilay izy niorina ato anatin'ity tamboho ity mihitsy akia. Maninona zao raha mba natao tany ivelany tany io? Eny e! Ohatry ny hafahafa tokoa aloha fa soa ihany fa ho fefen'i Dado ao hono ilay izy e! Hum! Ndao amin'izay hijery ny any an-trano indray tsika ka! Ndao ary e! Oay! Fa masoko ve mandroroa sa ohatran'ny hoe nahita olona niserana tely ambony ery izany aho? Nitazana taty ambany izy fa vao nitopy teny ny masoko dia ohatran'ny nihodina tsy hita izy. Mama a! Fa misy inona? Toa mbola variana mibanjina any ambony any foana anie ianao e! Ohatran'ny hoe nahita olona niserana tery am-baravarankely ambony tery akia za. Efa e! Mety le rangahy nambaran'i Dada re izany a! Le izy ary ohatran'ny vehivaviko. Tsy tazako tsara ny endriny fa misaron-doha. Izany ve? Fa taiza tsara izany? Tery amin'ilay varavarankely farany ambony ry e! Humm! Mahagaga koa izany an! Ohatray, hay mbola aty foana nareo? Dia izay an, hitanareo daholo izay ny aty anatiny rehetra. Ato angamba ny ataontsika salon e. Dia ato ambadika ato indray no ataontsika mivady efitrano manokana ho antsika. Ary aiza izany ny efitrano tianao ry Mikalo? Hum? Ny ahy angamba tsy lavitra fa aleo ilay mifanila ato ihany e. Tsy mahatokana any lavitra any aho. Eny e, izay mety aminao re anako. Ary mandehana tonga dia amboary tsara ny efitranonao e. Dia ny mbola eo Ranary hanampy anao hibatabata an'ireo entana ireo ko. Fa angaha moa tsy efa raikitra ny resakareo fa hiasa ato amintsika ihany izy? Eny e, efa tafaresaka anie izay ka nanaiky izy e. Andraso anie fa ho presenteko aminareo izy e. Ranary a! Avy iny ianao azafady e! Ahoana izay ramose? Hum, tsy inona akory fa mba hampahalala anao fotsiny aho hoe reto ny vady aman-janako e! Hay! Dia araka ny efa voalazako anareo an, izy hono Ranary, olona hiara-monina amintsika eto e! Tsara mantsy raha mba mifankahalala tsara. Hay ve e! Dia faly mahalala anareo mianaka dia Mino aho fa hifanaraka tsara tsika rehetra fa hiara-monina eto isan'andro e! Ee, faly mahalala anao koa izay Ranary a! Eny tompoko. Eny ary e! Mbola handamina ny ato an-trano izay an! Dia mba ampio anie i Mikalo hitatitra an'ireo entana ireo amin'ny efitrano misy azy e! Hay, aiza ny chambre-nao ry ikalakely a? Ato ambadika ato. Tena tsy nahasokatra Facebook intsony koa ato ka. Te hatory amin'izay aho. Tsapako reraka loatra koa ny vatako noho ilay asa nataonay nandritra ny tontolo andro ireny. Mbola mitohy rahampitso aza fa mbola misy kely tsy vita pirina tsara amin'ny tokony ho izy ny fanaka rehetra. Kay! Marary ahy izany zandriko izany marina. Hum, aleo hamonjy fandriana ka. Babay aloha ny androany raha ny fianaran-desona na dia mbola amin'ny 8 ora alina ara dia aleo midaboka avy hatrany ka. Fa izany eo ihany fa mahatsiaro ho faly ihany aho tamin'ny nahazahoanay an'ity trano be ity. Tapitra hatreo ny fanambanian'i Kala Maholy anay tompon-tranon'ny fainay teo. Aiza ko na zavatra tsisy dikany aza dia ahitany fifamaliana aminay mpanofa trano foana. Oay! Ary misy olona mandalo anie ao an-dalantsara ao izany e! Ohatran'ny hoe niakatra avy any ambany. Fa iza koa ary izany? Toa famindran'olona mandeha miadana be izany. Sa mety ho Ranary ve? Dia inona anefa no mbola ho ataony ety ambony amin'izao ora izao? Taitra marina. Fa firy ary izao? Aiza moa no nametrahako ny telefaonako teo? Ah, ity ambony latabatra eto ity ihany kay. Ndraso e! Toa mbola amin'ny 2 maraina ary kay izao. Sh! Inona koa ary no nanaitra ahy teo? Ah, tsy hain-dry ilay olona fa nidina. Dia amin'izao ora izao ve vao nidina avy tao ambony? Hmm. Tena natory tao anie izany izy raha azoko tsara e. Fa angaha moa tsy any an'efitra ambany indrindra no natokan'i Dada ho chambre-ny? Dia mbola inona indray no ataony aty? Hmm. Sa mety efa hoe izay mihitsy no nahazatra azy hatramin'izay? Fa ny mahagaga amin'ilay famindran'olona izany dia ohatry ny hoe mamindra miadana kely izany ilay izy. Dia ahoana re izany e? Ho tsikiloviko eo amin'ny varavarana ve? Ah, oka ihany ka. Toa mahatahotra izany aho. Sao sanatria ka tsy Ranary fa olon-kafa. Dia ho iza anefa raha tsy izy? Matahotra marina. Izay fa tafidina tanteraka any ambany ilay feo. Tsy henoko intsony. Mbola hahita torimaso amin'izao ora izao ve aho? Hum ka. Avia amin'izay re sakafo maraina fa efa vita ireto a! Mikalo ô! Tarao anie ianao e! Efa amin'ny 6 izao. Ho avy ary mama a! Haingana ary e! Hum, mbola manao angamba ikala kely iny dia lasa natory maraina ko. Hitako. Nefa amin'ny 5 ny ora fifazana hatramin'izay. Hay, efa iny kosa kay ka. Toa taraiky be ky ndry fa ahoana? Eny hoa. Tena reraka ary mama. Bonjour dada sy mama. Bonjour ndry. Angaha dia tena reraka tokoa e. Mbola tsy zato moa ianao anaka koa aiza no tsy hahatsapa harerahana e. Sa anefa mba miteny fa mizara ihany ho ahy e. Ary reto ny sakafo dia mazotoa homana fa mbola andeha hianatra ianao avy eo. Fa hono hoa, fa aiza Ranary? Mbola any ambany re izy e. Fa mitady azy angaha ianao? Ka misy zavatra mahagaga ahy hoa. Fa misy inona akia? Tsy mino nareo raha ilazako fa henoko niakatra tao amin'ilay efitra ambony nambaranao fa tsy azo idirana izy. Dia ohatran'ny natory tao mihitsy. Efa maraina vao henoko nidina avy tany. Tsisy olon-kafa tokony hanao an'izany afatsy izy nefa. Izany ve? Eny hoa. Ka tsy henonay izany ko. Inona nefa no tokony. tokony hataony ihany ka. Fa azon-dry antoka ve fa tena niakatra tany izy? Eny hoa. Eny ry mama a! Henoko ny niakarany tany, dia henoko ihany koa ny nidinany. Aa, leo fa hitadiavantsika hevitra e. Ho tapenana ny vavatohatra sao mba hisy alaim-panahy hiakatra any amiko. Ee, izay tokoa no tao mety ko. Dia aza adino ny mamefy an'ilay fasana ao atsimo-trano. Eny e, tsy andrasana ela fa anio ihany dia tsy maintsy ho atao ka. Ny tsy azoko anie dia hoe inona izany no mbola hiakarany any e? Nefa efa manana ny trano tokony hatoriana izy any ambany. Sady gardien izany koa tsy tokony matory be. Ahoana raha misy olon-dratsy tafiditra amin'izany? Fa mety hoe inona daholo moa ny ao ry dada? Ka hoe ao daholo anie ny entan-dRamatoa Ramavo e, nividianantsika an'ity trano ity. Ao daholo ny napetrany. Ary sao izy mbola mitetiky ny hangalatra an'izany ary? Ka ee, tsy haiko aleo fa resako avy eo e, zay an! Andeha hiomana amin'izay fa tena tara ka! Miaraka amin'i Dada moa androany e! Eny e, ka na izaho koa aza anie hiomana dia manatitra anao aloha e, zay vao mankany am-piasana. Dia ahoana izany ilay zavatra nambaranao fa ho atao teo? Toa tsy ao anaty fandaharam-potoananao akory ary ilay izy. Oadray marina, saika hadinoko tokoa. Aleo fa miverina kely aty ary avy eo e, avy manatitra amin'i Kalo. Sady miteny amin-drahalahy izay afaka manao azy e. Eny ary e. Mikalo milaza ho mandre olona manakorontana ao an'efitra ambony ao io no mahagaga. Sao dia mba misy voalavo aza aho dia heveriny fa olona e. Nandà mafy mantsy ingahy Ranary raha nanontaniana, hatramin'izany intsony hono izy. Dia ho iza ary izany ilay olona? Aleo karakaraina haingana aloha ity laoka atoandro ity fa efa amin'ny 12 izao. Ezanako mirava avy mianatra. Efinjany kosa kay ka. Ary mba nalako tonga kosa izy izany androany ko. Mbola tsy ampy amin'ny 12 akory dia efa tonga sahady. Fa lasa aiza ary izy teo no tsy niditra aty an'efitranony aty akory? Ohatry ny hoe nanaraka an'ilay lalantsara fotsiny dia tsy heno hoe nankaiza. Fa nankaiza? Mikalo a! Mikalo ô! Fa lasa aiza ndry teo kia? Tsy Mikalo mihitsy aloha io e! Io fa nitraka tao. Mbola memboa hatrany izany. Ohatran'ny olona efa antitra raha ny fijeriko azy. Manao akanjo lava be sy misaron-doha. Mama! Andriamanitra ô! Ah! Hanapaka ny lalan-drako ndry ity ah! Tena taitra marina. Fa inona no ataon'i Mama eto nefa e? Toa mijaridina be eto fotsiny manakana varavarana. Fa tsy henon'i Mama ve izany laoka efa mitady ho may izany? Ohatray! Teo tsy eo intsony. Fa lasa aiza izy teo? Iza? Nisy olona nijoro tery amin'ny nahandrontsika tery. Fa olona ahoana koa ry Mama? Tena teo izy fa tsy hitako tampoka teo izay nalehany vao tonga ndry. Teto mihitsy izy no hitako. Ohatran'ireny nikarakara nahandro ireny mihitsy. Aa, samy inona ny olako intsony aho sao dia mba nametraham pozina. Humm, manonofy angamba Mama fa tsy possible mihitsy ny zavatra lazainao izany ka. Tsisy olona afaka manjavona vetivety fotsiny eo izany. Raha tsy hoe. Raha tsy hoe inona? Raha tsy hoe matotoa na avelo angaha? Mirediredy. Aza manao izay hampatahotra ahy eo ka. Aa, ary loary amin'izay ity sakafo fa mbola maika andeha hianatra anie aho e. Aa, aleo mahandro laoka hafa akia fa ho ariako ity a. Humm, tsia ry mama a. Tsy maninona izany io. Sady tsy mahavita mbola hiandry an'izany aho fa tara be. Aa, tsy misy mahazo mihinana an'io tsika. Aleo fa hanendy atody vetivety aho. Sh ry mama koa zany tena tsy hum karakarao haingana aza fa handeha handro any amin'ny douche vetivety aho fa tena mafana be. Miverina avy any amin'ny sakafo. Mandeha any e. Ah! Mangatsiatsiaka ery izany rano izany. Tena tiako ery. Zay. Oay, fa... Fa inona izany? Toa misy tanana misafo. Teny izay vao manosotra ny any an-damosiko any. Fa iza izany e? Fa iza izany hoa? Tsy miteny akory. Fa mama ve izany sa iza e? Oay, to tapaka ny rano. Za nefa tsy mbola nanidy azy akory. Fa ahoana e? Ny vatako nefa mbola feno savony. Hay, feno hatramin'ny tarehako. Tsy afaka mijery aho. Mama! Mama! Vonjeo! Vonjeo aho! Aleo mitsoaka avy ato ka. Aiza ary ny varavarana mivoaka? Ity efa voatsapako. Toa mihidy be indray aza ity. Fa iza manidy ato e? Oay, fa iza no kakakaka mihomehy izany? Fa iza izany e? Fa iza izany hoa? Sokafy ity varavarana ity! Sokafy! Sokafy hoa! Mama! Andriamanitra ô! Fa inona daholo ary izany? Vonjeo aho! Vonjeo aho Andriamanitra ô! Izay efa miverina ny rano. Dia nisokatra koa ity. Ka hikobana haingana aho dia hiala ato. Izay, aiza ny lambako teo? Ity ka. Ohatra e! Inona koa ty nahazo an-dry? Ary toa mangovitra be. Fa misy inona? Nisy zavatra hafahafa tao amin'ny Toy Story mama. Tena mbola matahotra be aho. Saika maty aho. Ahoana? Tantarao e! Da mama, reny za feno savony iny dia nisy tanana nisafo ny lamosiko. Dia avy eo tapaka ny rano. Rehefa za hivoaka iny anefa dia nisy nanidy ny varavarana nandre feo an'olona nikakakaka nihomehy ahy. Avy eo nefa niverina ho azy ilay rano dia nisokatra koa ny varavarana. Tena natahotra be aho. Tsy andriko izay nialana tao amin'ny douche tao. Fa tena marina daholo ve akia izany? Fa tokony mbola hianiany amin'i mama ihany ve aho io e? Tena marina daholo izany. Mahagaga koa izany an! Kobano tsara amin'ny rano ary aloha ny lohanao dia mampidira akanjo fa mbola feno ranon-tsavony ny vatanao. Ah, tsy hiverina intsony aho ka. Tena marina e. Sa. Andao ateriko raha matahotra ary. Tsy maninona izany intsony io. Andao e! Vetivety ihany nge e! Humm, mifona aminao ary mama fa tsy sahy maka intsony ka. Tsy hitanao mbola mangovitra hatramin'ny vatako ve e? Dia ahoana izany ny atao? Oadray! Fa inona daholo no mahazo nareo reto fa toa malai-komana daholo fa maninona e? Sa efa nihinana taiza nareo e? Voky re zay e! Oadray! Tsy azoko. Fa voky ahoana e? Sa misy problème angaha e? Sady ohatry ny hoe tsisy resaka firy izany nareo an! Indrindra fa i Mikalo. Misy olana angaha sa ahoana e? Dada, misy zavatra hafahafa ity trano ipetrahantsika ity. Fa Misy zavatra hafahafa ahoana re anako o? Hazavao tsara aloha e! Mety tsy hino ianao raha ilazako fa mety ho misy matotoa monina ato. Aa! Maninona tsara ve ry Mikalo misy matotoa? Misy tranga hafahafa nahazo anay re tamin'ny atoandro teo e. Ka tantarao ny nahazo anareo raha mety aloha fa tena tsy azoko mihitsy ka. Tantarao aloha akia ny nahazo an-dry ry Mikalo fa tantaraiko indray ilay hitako a. Dia izay sy izay re ny tranga nahazo anay mianaka e. Toa tsy mampino nefa dia tena nisy. Izaho aloha dia tena tsy sahy mandeha irery ao amin'ny tozo intsony e. Ary tsy sahy matory irery ao amin'ny chambre-ko ao koa. Aleo hatory ao aminareo aho na dia hatory eo ambany aza ka. Hum, sao dia mba manonofy ary nareo mianaka ireto ka. Trano milamina tsara ity hatramin'izay araka ny fanadihadiana nataoko. Trano tena tsy findra-mavo tompony iny fa voatery tsy maintsy nomeny antsika noho ny fahaterany anie e! Ary sao dia mba mety ho izay ary no mbola mahatonga azy hanangatra ato? Tsy mahafoy an'ity trano ity izy. Ka tsy marina izany e! Dia sanatria ve. Mety mbola ho sendra ianao dia iny fa tsy mamorona izany izay. Eny e, mbola hita eo ihany izany e! Mbola hanadihady sy hiresaka amin-dRanary aloha rahampitso hahalalako ny tena marina raha misy an'izany tokoa ka. Aa, ndao fa atory aho f'efa ah, misivy anie izao e! Izaho aho hifindra any aminareo an! Izany ry mama. Batao tany ary ny fandriana ndry dia matory eo ambany ndry e! Tsy matokana irery any intsony aho. Eny oa. Inona ara ny hihinananao any fa tsy. Taitra marina. Oay. Sain-dre le olona mandalo ao an-dalantsara. Fa henoko azy ohatry ny hoe famindran'olona miadana be izany foana. Aleo voazoko dada mba heno an'izany ka. Tsy mino mihitsy mantsy izy. Dada ô! Dada! Hum. Hum. Mikalo fa fa misy inona e? Ha? Misy olona izany. Ohatry. Henoy tsara anie e. Izany mamindra miadana be any ambadika any izany. Fa misy inona ry reto? Henon'i mama angaha izany? Misy famindran'olona mivezivezy ao ambadika ao. Hum, tsy ranary ve izany e? Mety misy zavatra jereny angambako. Aa, andraso fa jereko any izy e. Taloha za nieritreritra an'izany koa. Fa taty aoriana tsy mino hoe ranary izany. Izy aza efa nandà mafy hoe tsy miakatra aty intsony rehefa alina fa any ambany amiko. Aleo rehefa jereko any izany e, ianao aty koa. Aza mandeha an'izany fa sao mba efa le matotoa izany ka. Matotoa ahoana koa fa dia aza miteniteny foana ramatoa ty a. Tsisy an'izany ato. Hitondra an'ity kibay ity aho fa sao dia mba olon-dratsy kosa ko. Mandehana re. Fa toa tsy mahita n'inon'inona anie e. Ohatray. Ary ohatry ny any ambadik'izany indray. Aleo fa arahako avy eto. Aleo mitsaitsaika tsara aloha sao dia henony. Tonga dia asiako amin'ity kibay ity vao hitako raha olon-dratsy. Ohatray. Ary misy olona tokoa iny. Iny mijaikojaiko manaraka ny lalantsara iny. Mihambo ahy izy ka tsy tazako izay endriny. Raha ny fijeriko azy aty afara aloha dia vehivavy efa antitra mandroko. Ohatran'le trano ihany. Hum! Dia ho sanatria manana tokoa ve? Iny, iny fa miakatra ny tohatra, mankany amin'le efitra any ambony rihana. Fa mbola tsy fantany angaha fa tsisy lalana hidirana intsony any? Hein! Ohatray! Ary mibibika anie izany jiro izany e! Ohatran'ny olo tapaka izany. Oay marina! Tena tapaka ny farany. Dia, dia, dia ahoana ny atao? Hum? Aleo miverina fa toa matahotra koa aho izany ko. Ka, kay! Maty aho! Fa iza no nanosika teo e? Kay! Mahalala ahy izany, tena tsy ho afaka mitsangana intsony aho, fa iza nanosika mafy be teo e? Toa tapaka re tsy ny jiro. Sao dia mba misy mahazo an'i Dada ary any fa ndao jerena ry mama ka. Sa makany ve tsika? Hum, ndao jerena Dada fa ohatry ny manahy ny aminy aho. Andao ary e. Asio torche kely aloha ny telefaonindry hitsilovana ny lalana. Efa vonona ity ka. Mandehana moramora sao aleo sokafana moramora ity varavarana ity. Loatra matahotra be akia izaho. Inona ny zava-misy ato? Tsilovy tsara koa aloha ilay lalana e. Fa fa inona izany voahitsako izany? Ndraso e! Inona tokoa ity? Ah, akanjo io ry mama. Fa akanjon'iza akia io? Tsy haiko. Ohatry ny hoe akanjom-behivavy. Oay, ary inona indray izany? Toa misy varavarana mikarapoka. Ndraso e! Ilay varavarana pitiry. Misy olona eny ry mama. Misy olona eny mivoaka avy tao. Fa iza iny e? Toa vehivavy manao akanjo lava be. Ilay vehivavy hitako tao an-dakozia iny. Fa mankaiza izy izany? Lasa nidina ny tohatra. Lasa any ambany any. Ary mba aiza ary dada? Mipipika indray ny jiro. Ah, izay fa miverina handrehitra. Te, tena tsy haiko mihitsy. Dada! Dada ô! Dada! Ty e! Ty aho fa hiavy. Inona ny inona ny ataonareo ataonareo mianaka ty e? Ka mitady anao zaiko. F'inona mahazo anao fa toa mandady amin'ny tany? Ino hoa? Fa inona tokoa no nahazo an'i Dada? Nisy nanosika mafy aho dia nidona tamin'ny rindrina e. Aa, izay ary ilay efa nampoiziko. Tsangana aloha fa tantananay. Ah, azafady ange Ranavy a, mipetrapetraha aloha se fa misy resaka tiana resahana amin'i se moa e. Eny ary e, miheno anareo ary aho. Ahoana Ranavy? Afaka mba lazainao anay ve ny tena tantaran'ity trano ity ka? Ny tantaran'ity trano ity ve? Eny oa, ze fantatrao re Ranary a! Tena marina raha mba fantatro izany ko! Efa vita ange ity trano ity no nampiditra ahy hiasa tato Ramatoa Beramavo e! Dia nanomboka teo amin'ny niasanao tato, mbola tsy nisy tranga hafahafa niseho ve Ranary e? Mbola tsisy aloha afa-tsy le olon-dratsy saika hamono azy e! Izany? Ein, soa ihany fa nalaky henoko dia voavonjiko izy. Dia nitsoaka le olon-dratsy avy eo. Na izay tranga izay aza ange efa tena ela be e! Fa ny zavatra voamariko nanomboka teo fotsiny dia nampiasa fiarovan-tena manokana izy. Fa mampiasa fiarovan-tena inona izany Ranary a? Namonjy an'ireny olona mahay zavatra ireny izy mba hiarovany ny tenany e! Nilaza ho betsaka mpitia amin'ny manodidina tamin'izany fotoana izany ko! Ka izao aloha e! Tsy dia misy idiranay loatra izay zavatra nataony tany aloha tany fa ity tranga hafahafa miseho aminay ato an-trano ity no andao hitadiavana vahaolana Ranary fa tena. Fa inona anefa no nahazo anareo fa mbola tsy fantatro ange ry Ingahy Rasedy e! Ka misy tranga hafahafa ry se ato a! Ny tena marina re dia misy matotoa mitady hamono izay a! Ary efa matetika miseho aminay izy io, tsy alina tsy atoandro fa dia manao ny ataony foana. Fa matotoa ahoana ry izy mivady dia tsy azoko mihitsy a! Ka izao e, mety hoe mbola tsy mahafoy an'ity trano ity Ramavo dia mbola mieloelo ato ihany ny havelony, nefa toa tsy mampino hoe tena izany tokoa ve? Izany ve? Izany mihitsy e! Tena tsy foiny tokoa aloha ity trano ity e! Ary tsy efeniko anareo fa nilatsaka ny ranomasony ange teo am-pikirakirana an'ilay vola vidiny nomenareo iny e! Izahay ary ny anao Rasedy. Mety ho izay aza ny antony nahafaty azy iny raha ny fijeriko azy a! Tena tsy azoko mihitsy izany ka! Maninona anefa raha tsy namidy raha maharaha zavatra tsy fohy ohatr'izany? Ka tsisy vola intsony teo am-pelatanany dia nalefany tsy fidiny ho anareo ilay tranoko. Na dia hoe mba hisy hikarakara aza hono rehefa tsy eo intsony izy. Fa ny tena nampahory azy dia ny fahaterany e. Tsy maintsy ho faty. Tsy hahita intsony an'ity trano nandaniany ny fahavelomany ity. Hay ve nisy an'izany e? Ie. Dia inona anefa no mahatonga azy mbola hampatahotra anay mipetraka ato? Tena tsy haiko hoe inona ny antony mahatonga azy hampatahotra anareo ko. Za koa aloha misy fotoana mandre zavatra hafahafa ato an-trano fa neveriko hoe nareo ihany ko. Aa, zao Ranary a! Aleo hitadiavana vahaolana haingana ny amin'izany ry se a! Raha le zanako aloha dia efa tsy tamana ato intsony ka! Tsy tamana intsony. Hum! Hum! Ho lasan'lah ihany angamba ity trano be ity raha mitohy izany. Mpahagaga koa ange ny antony tsy nanomezan'i Nenibe Ramavo azy ity mba ho karakaraiko e! Sa hoe noho izaho olona tsinontsinona moa tsy manam-bola dia naleony namidy mora tamin'olon-kafa? Dia inona moa izany no tokony hataontsika ry reto a? Aa ka mila mamantatra ny antony mbola mahatonga azy hiseho avy eo aloha tsika ko! Ka amin'ny fomba ahoana anefa no ahafantarana an'izany ka a? Aa aleo aloha dinihina tsara dia ho hitako eo ny atao Ranary a! Ataovy malaky aza fa raha mitohy ihany ity zavatra ity dia tsy haiko intsony izay mety hahazo antsika ato a! Humm, aza matahotra ianao ramatoa ty a! Afaka mandeha amin'izay ianao Ranary a! Antsoinay ihany ianao raha mbola misy zavatra ilainay ka. Oadray! Fa misy inona no niantso anay vao maraina ohatran'izao ianao Ranary e? Fa misy inona tokoa e? Ka miala tsiny ry izy mivady raha niantso anareo vao maraina ohatr'izao tokoa fa tamin'izaho le vao nifoha teo aho dia nahatsikaritra an'io soratra ambony varavarana io e. Tsy haiko hoe tamin'ny fomba ahoana no nahatongavany teo. Oadray! Fa inona hono izany vakiny e? Villa Demonix. Soratra menamena be. Mibaribary be. Fa ahoana e? Fa Villa Demonix ahoana rangahy ty a? Fa tsy hoe Villa tsara onenana indray no anaran'ity tanàna ity sa inona e? Tena tsy haiko fa dia io no hitako vao nifoha maraina teo e. Mety ho izy ihany izany no nanoratra an'io. Mety ho izy e. Ny havelon'ilay ramatoa tompon-tranoko iza indray? Ah, ohatrany tsy possible izany ramatoa ty a! Ora soir aza dia miteniteny foana ianao. Ko zany? Nanomboka oviana koa no mahay manoratra any velona matotoa e! Fa reny anie mahavita ny zavatra vitan'ny olombelona ihany e! Ary mbola mahavita ny tsy vitantsika koa aza. Fafao io ry Nanary a! Fafao io! Tsy tiako raha mbola hitan'i Mika zanako indray io soratra io ko! Ka efa nandramako nifafana ihany ange izy teo fa miraikitra e! Tena ohatry ny tsy mety afaka intsony a! Aleo fa hitadiavako loko hafa dia tsindriana fotsiny io e dia zay. Dada! Dada! Ok. Mikalo fa misy inona koa no toa taitaitra be ty ianao e? Misy zavatra hafahafa indray nge ao an-trano ao e! Hafahafa ahoana ihany ary? Fa misy inona e? Ahoana ry Mikalo a? Ao an-dalantsara mankany amin'ny dosy. Ndao raha hijery fa tsy nahajery azy tsara dia nihazakazaka nankaty aminareo fa tena matahotra ka. Misy inona indray akia? Ah, ndry ity koa dia mampatahotra ahy ka. Ah, ndao aho iarahana mijery. Ah, ndao ary e. Tss, andao hiaraka aminay ry Ngaranary a. Hitanareo io? Ohatran'ny soratra vita tamin'ny rà izany. Ahoana ary? Dia io koa misy antsy maranitra be mihosin-drà. Andriamanitro ô! Fa inona daholo re ny anton'izao e? Inona indray hono izany vakiny? Andraso e! Tsy foko ny tranoko. Afaka mandeha nareo. Izany no vakiny ry reto a! Fa tsy foinao ahoana indray Ramavo ô? Efa nifampiresaka tsara tsika fa omenao anay ny trano dia izao anao mivadika indray fa ahoana koa e? Ary inona no mbola mampime anao amin'izany mitranga izany Ranary a? Eny tokoa. Ka ohatran'ny hoe mbola eo Ramatoa Ramavo iresahanao ko. Ka miala tsiny e, tsy fananiko akory e. Hum, tsy mampetraka amin'ity trano ity intsony ary dada sy mama a. Ho faty ato isika raha mbola mikiry hipetraka ato ihany. Dia ho aiza indray anefa akia? Tsisy trano afaka hipetrahantsika intsony anie e. Mitady trano hofaina ry mama a. Tsy ela dia mahita isika. Dia atao ahoana anefa ity trano ity? Efa ananantsika taratasy mazava tsara anie ity ry Mikalo e! Ko na dia ananantsika taratasy mazava tsara aza tsy hamoizana ny ain-dehibe e! Aleo fa hitady vahaolana farak'izay haingana mihitsy aho ka! Hum, tena mitadiava farak'izay haingana tokoa ry dada fa tsy lasa intsony izao ka! Ka Marina e! izao aloha e, diovy aloha io soratra io Ranary e! Dia mandehana miomana ianao anaka fa andeha tsika, andeha mihitsy tsika! Alao tany io Ranary a! Ia, aleo fa dioviko ireto ary e! An! Dia tena velo tokoa ve ny mahavita an'izao sa olona te hampatahotra anay fotsiny e? Humm, ohatran'ny tsy mampino izany mantsy ka. Tsy maintsy ho fantatro io, ary tsy maintsy mahita vahaolana farak'izay haingana amin'izao aho e. Tsy maintsy asiako lalana miakatra ihany eo ambony eo. Humm, tena tsy hatory mihitsy aho anio alina fa ataoko izay hahalalana ny marina ato amin'ity trano ity ka. Marina moa. Fa angaha mbola tsy hatory ianao? Toa mbola laozanao mamaky gazety ihany? Efa amin'ny 9 alina anie izao e! Eny e, fa matoria nareo mianaka e. Za mbola hiambina anareo aloha ka. Fa hiambina anay ahoana Dada? Eny hoa. Hiandry anareo re e. Efa tsy fantatra intsony mantsy izay tena marina amin'ity trano ity ko. Tjo efa mazava be reny ry Dada fa velon'ny ramatoa tompon-trano a. Sa mieritreritra inona i Dada? Dia avelo ve dia mahavita manoratra ry Mikalo a? Ohatray! Mbola tsy nahita zavatra hafahafa tokoa ilay rangahy ity a! Na dia ireny tranga nahazo anao omaly ireny ihany ary ve? Mbola tsy mino foana ianao fa misy avelony mahavita mamono ity trano ity? Eny e, tsy mandà an'izany aho. Fa misy antony daholo ny zavatra mitranga rehetra fa tsy tongatonga ho azy akory. Tsy nanao ratsy azy anie tsika e! Dia maninona no mety hoe ho vonoiny ka, an? Satria tsy finoantsika indray ny tranony ry Dada. Izay indrindra! Tsy fony ilay trano dia aleony mamono antsika. Humm tsy marina izany e! Raha ny fahitako an-dRamatoa Ramavo an, dia tena olon-tsotra. Tsy mahavita mamono izany izy anie Efa Ramatoa Rasoavy maty a! ange izy rangahy ty e! Aiza ary ianao izany? Efa nihavelony ny fofony haintsika. Aa mangina aloha nareo e! Mangina aloha. Mijanona indray ilay olona fa mandalo. Izay tokoa ary nenareo. Izany tokoa. Ohatray. Sao dia mba ho avy hamono antsika amin'izay ary izy. Eny hoa. Matahotra ary Dada. Mangina aloha e. Jereo fa mipipika indray ilay jiro. Dia iny fa tapaka tanteraka. Izay marina tena tena tapaka tokoa ny jiro an. Sao dia jirama e. Dia inona izany? Efa hita fa avelo ve dia mbola andeha hisangiloza indray ianao e? Ee, andeha fa aza mihetsiketsika eto anareo mianaka sy i. Dada a! Aza maka an'izany fa tena manany aminao aho ka. Aa, ho anareo no anaovako an'izao e. Aza matahotra fa mitondra an'ity kibay ity anie aho miaraka amin'ny lampe de poche hotsilovako ny lalana e. Tena mamy. Ary tena niakatra ao ambony indray izany. Aleo fa arahako moramora. Ohatry ny matahotra kely ihany aho izany an. Fa inona ary no ato e? Dia aiza no hidirana? Andraso hoe, andraso ny loko tsara fito. Oay marina, ohatran'ny misy olona manakorotan-javatra ato amin'ity efitra ity. Mora ihany sao dia henony. Io, io fa tazako. Hum, toa tsy mampino ka. Andraso, nefa. Ho azy eto tena mitaitaina be mihitsy ko. Sady matahotra ihany koa. Inona akia no atao an? Maninona raha mandeha midina any ambany isika e? Miteny amin'i Ranary mba hanampy antsika. Inona fotsiny no ataony rehefa tsy hiambina antsika nefa hanome karama azy rehefa tonga ny faran'ny volana? Dia ahoana indray raha mifanena amin'i Lea Velo? Hum, sao dia mba ho fatifaty any akia ka. Dia inona fotsiny izany no ataontsika eto e? Hum, ndao vonjeny Dada sao maty any ka. Tena sandry? Ie, sa mba ho an'i Dada? Andao hijery azy tsika. Eny ary ko. Andao hanampy azy ary. Asa aloha. Fa mbola misy inona? Aleo mitondra telefaonina atao torche. Misy torche ihany koa mantsy ity. Areto haingana ary dia tarito ny lalana. Haa, ianao no eo alohako. Dia aiza no hitadiavantsika azy? Tsy haiko fa andao hanaraka an'ity fotsiny ka. Io fa nitsangana. Ary ohatran'ny hoe manisa vola izany. Ie, manisa vola. Ohatray. Ary ohatran'ny misy olona anie any ambany izany e. Fa iza koa ary izany? Iny, iny fa nikoropaka hivoaka ilay olona nandrasako. Tonga dia asiako vety hotorana. Isa o. Ito satana! Ay, ay, maty aho! Ay, maty aho! Maty aho! Ay, ay! Njay ary! Nisy olona nikikiky izany ry mama. Fa feo avy aiza ilay izy teo? Ohatry ny hoe avy any ambony any. Andriamanitra o! Dada! Mangina aloha ndry e! Mangina aloha ndry sao dia henony eo isika matiny eo tsika. Ndao jerena fotsiny izay niavian'ilay feo teo. Hum. Tratra ianao ry ilay misandoka ho avelo ty a! Andraso eo jerena izany endriny. Hoy ity ary ty loza to to Ranary any kay ty fa fa ahoana Ranary a an? Fona re tompoko aza vonoina fa ahoana ny nga Ranary a? Dia vitanao ve? Tena mpamosavy malemy ianao Ranary a! Fa ho aiza ndry e? Andraso aloha! Haingana ry mama! Fa ho aiza anefa tsika e? Nga moa misy lalana indray any? Tsy hain'i mama ve izany olona miresaka ao ambony ao izany e? Fa iza akia no ao? Hum, ndao hiakatra ny tohatra dia hitantsika ao rehefa tonga any. Mba hazavao ahy ny dikan'izao Ranary e! Hazavao kely, inona no antony mahatonga anao hisandoka ho avelo ka? An? Aleo fa ho hazavaiko anao ary e! Dada, fa iza io olona midaboka amin'ny tany io? Oay! Io mihitsy ilay olona! Fa angaha tsy matotoa io? Aa, tsy matotoa izany io, tsy avelo, tsy matotoa, ary mbola tsy vehivavy ihany koa. Ranary io e! An? Ranary e! Ilay avelo sandoka, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. O Lalaoviny. Rakoto, Finez. Miaraka amin'i Miravo, Soafaniry ary Antsararaka. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mpanatontosa, Djihad. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero.